Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika. Raha ny sary azo tamin'ny zanabolana dia ny tsiokany ala izay no nanjaka izany tamin'ny ilany atsinanan'ny Nosy, araka ny hitantsika amin'ny sary izao, satria dia mandrahona ny ilany atsinanan'ny Nosy iny, ny ilany andrefana kosa saika maina aloha izany tamin'ny ankapobeny. Ho an'ny andron'ny rahampitso dia mbola mitohy hatrany izay tsiokana ala izay fa manomboka ny talata kosa indray izy no mihalefy izany fanazana izany. Mitoetra ihany koa ny atao hoe fikorontanana eo amin'ny atmosfera moa izany ny aty amin'ny ilany atsimo andrefan'ny Nosy aty. Misy ihany koa ny rinon-drahona na ilay front andrasana manomboka ny andron'ny talata izay ary tomanana hitondra rotsak'orana amin'iny tapany atsimon'ny Nosy iny. Ny maripana ihany koa raha ny tapany atsimo hatrany dia somary hisy fidinana kely ny maripana ambony indrindra izany raha ny 2 andro ho avy, fa manomboka ny alarobia kosa indray izy izany dia tomanana miakatra tsikelikely ny ambiny moa izany, tsy dia misy fiovana firy amin'ny ankapobeny. Toy izao ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso vao maraina dia manorana aloha izany ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy manomboka Antalaha ka hatraty amin'ny morontsiraky ny atsimo atsinanana aty, mandrahona izay mety ho raha-nerika ny ilany atsinanany atany, ny aty amin'ny atitany kosa dia mandrahona na mandrahona mitsitokotoko izany amin'ny ankapobeny. Mandrahona ihany koa ny andro raha ny any Melaky any izany, ny ambiny moa maina tanteraka. Ny ampitso tolakandro, saika mbola mandrahondrahona aloha izany raha ny ilany avaratra atsinanan'ny Nosy iny, mety ho arahina orana malefaka ihany koa izay indraindray izany, ary misy ihany koa ny orana tandrifindrahona raha ny aty amin'ny faritry ny atsimo andrefana aty, mandrahona ny morontsiraky ny Menabe, mety miditra kely aty amin'ny atitanin'ny Menabe ihany moa izay rahona izay, indrindra ny takariva izany. Ny ambiny kosa maimaina ny andro amin'ny ankapobeny. Ny maripanantsika ho an'ny andron'ny rahampitso, ny aty amin'ny afovoan-tany manodidina ny 10 ka hatramin'ny 14 ny ambany indrindra, eo amin'ny 25 kosa ny maripana ambony indrindra raha ny any Antsirabe any. Ny amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy dia aty amin'ny 26 izany ny ambony indrindra, mety ho tafiakatra any amin'ny 27 ny any Taolagnaro any, ny any Majunga mahatratra hatrany amin'ny 35 degré Celsius moa izany ho an'ny andron'ny rahampitso. Ny talata kosa indray raha ny toetr'androntsika vao maraina dia mbola misy ihany aloha izany ny orana malefaka raha ny Amorontsiraka atsinanan'ny Nosy iny, fa ny tapaky ny hariva izay efa manomboka mihamisava. Ny tolakandron'ny talata ihany koa dia misy ny orana tandrifindrahona raha ny aty amin'ny tapany atsimo andrefan'ny Nosy aty, mipakatra aty amin'ny tendrony atsimon'ny Nosy moa izany izay orana izay. Ny maripanantsika ho an'ny andron'ny talata izay dia mbola tsy dia mihetsika firy aloha ny maripana, na dia misy ny fiandalovan'ilay rinindrahona na izany na tsy izany, mety ho tafiakatra any amin'ny 26 ny any Vakinankaratra any ny ambony indrindra. Ny amorontsiraka atsinanana ihany koa dia miakatra tsikelikely aloha ny maripana, mety mahatratra hatrany amin'ny 27, 28 ny any Toamasina any izany. Ny tapany atsimo moa no mangatsiaka moa araka ny efa natsidiko teo am-boalohany, mahatratra hatrany amin'ny 28, 25 degré izany ny any amin'ny tapany atsimon'ny Nosy. Ny andron'ny alarobia any hamaranantsika azy dia saika maimaina aloha ny andro amin'ny ankapobeny izany, ankoatra ny aty amin'ny tapany avaratry ny Nosy somary mandrahona izay mety arahana Orana tandrifindrahona ihany indraindray ny aty amin'ny tendrony atsimon'ny Nosy ihany koa dia misy an'izay orana tandrifindrahona izay, indrindra ny tapak'andron'ny hariva moa izany no tena ahitana an'izay. Ny maripanantsika ao anatin'izay, misy fiakarana ny maripana saika manerana ny Nosy izany, mety efa tafiakatra any amin'ny 31 ny any Toliara any, ny aty amin'ny tapany avaratra andrefana hatrany no mafana indrindra, mahatratra hatrany amin'ny 35 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ao anatin'izay. Izay ny météo-ntsika, manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.